Tohana Production manolotra ho anao. Ilay anjely misy rambony. Tantara nosoratan'i Amy Randriamihaja. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Daka Randria ary Lalaina Tsiperana. Miaraka amin'i Sofaniry sy i Ansa. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika i Harinaivo. Nanatontosa tapa-porohana. Andro voalohany. Itsy ry ty le sipa maly a! Aiza izany e? Io e, io akaikin'ny tohatra io. Sady nareo maly tsara resaka be a! Ohatran'ny olona efa mifankahita sy efa nihaona ela ireny izany nareo rehefa miresaka. Fomban'ny alina etsy io a! Mody mihatsara velatsihy fotsiny. Zao sipa izao eo hozy ialahy tsy efa zakan-dry lerony e! Iza ary mibandy hijerijery fotsiny an'izao? Hum! Anjely ange ity izao e! Na Masina Maria aza ve tsy mbola voany? Izay indray ilay tia sy ny redirediny. Fa hono hoa, hum? Ah, Cotilina ihany angaha io ve sa hoe ah? Fa tara aminy ngala? Shh, ka mba manontany ako. Io ki le bandy nampiresaka an-dry Maly a! Aiza ki? Aza tonga dia merika aloha ndry fa mijery aty izy sy le namany e! Angamba miresaka momba antsika koa ry zareo. Za koa manome lamosina an-dry zareo fa ndry no tena mahita ny fihetsiny io ko. Dia inona akia izany no ataoko a? Izao akia a! Io volon-dry misahondrahondra ao aoriana io an! Avadiho ato aloha dia manararaotra mitodika kely mijery azy ndry. Eny ary e! Ohatr'izao. Ary aza mangovongovitra ohatran'io kia fa ataovy ohatran'ny mahazatra ihany an! Io ny an'lah fa mody manamboatra volo. Manja marina izy izany an! Hitako ny akamako no latsa-damba. Anahoana ary? Tsy hain'lah zao izay ao an-tsainy ao amin'izy mitodika izao na manaratsy na manatsara ko. Tsy le tiako letsy dia ratsy fisainana foana. Vao anjony ka zany no atao mibahana ao an-doha. Ka iza moa letsy no mahalala? Tsy misy mahafantatra izay any am-pon'ny olona ange e! Raha tsy hoe mpaminany angaha? Tena miresaka be ry zareo izany a! Angamba fosa. Taiza koa ki nisy lehilahy fosa? Raha tsy hoe sariny angaha? Ol ty e! Ohatra mivanivany izany ireo sipa ireo a! Le ray moa mody tsy miherika mihitsy fa tia mifanatrika amintsika ity no mangala-pijery matetika. Ol ty ry Tsanta a! Maninona raha hanatonana eny? Calme aloha elah fa inona ary ty e? Aza tairina fa sao lasa eo. Ko raha tsy biby ho samborina letsy izy ity ka hoe aza tairina aza tairina. Ee, ataovy fa ilaozan'ny omby miahaka eo nareo fa. Tsy misy an'izany letsy a! Matoa izy nanao an'iny fihetsika milalao volo iny dia efa ao raha. Elah koa ohatran'ny tsy manao serasera izany. Ee, eny ary ko, mba miteny ihany aho. Fa maninona moa raha manantona eny tsika e? Dia mba presenter-n'lah amiko izy. Ny anarany ara moa tsy nolazainareo ko. Andehan'lah raha hanantona eny fa za kamo raha zao a! Dia anontanio azy ny anarany. Tsy le ty elah zao ny anontaniako ko. Sa tsy tadidy sahady e? Izay le mahavoa. Na zany aza e, andao letsy a! Te hahafantatra an'io namana io koa aho. Fa oviana moa izany lahy ity no mitady ho liana amin'ny vehivavy e? Manomboka izao! Fa ho eny ve aloha sa tsy ho eny e? Rehefa sahy ialahy dia ndao ary e! Ho hita eo izay ho ataon'lah miseho ho sahasaha aty. Rehefa mandeha manantona antsika ry zareo. Ny fandehan'ilay namany akia ohatran'ilay misy ressort ireny ko. Miaingainga sy midola miankavia miankavanana izany. Fa izy koa aloha beau gosse e. Dia ahoana akia? Toa ilaozan-dry mitsikera olona eo fotsiny. Dia ahoana ahoana e? Ka inona no ataoko ko? Sa hiala eto tsika? Tsy mety akia izany an. Tonga dia fantatry ry zareo hoe mitsoaka tsika. Ka za nge akia matahotra fa hafa izany e. Midobodoboka be koa ny foko. Ty sahady a. Ko raha tsy tsipolitrako. Mangina amin'izay aloha fa efa reto akaiky kely reto izy roalahy e. Manao ahoana nareo? Manahoana ô? Manahoana i. Janta. Tsy tadidinao sahady angaha nefa vao omaly tsika no samy nilaza ny anarany? Tsy tsaroako kely fotsiny ka. Efa adino e. Aiza kosa e. Raha tsy inona ko. Mahafinaritra ery izany mandray ny tananao izany a. Malefadefaka, mahafatifaty, mampite hihazona foana. Ianao koa mahita tenenina. Mitovy amin'ny rantsan-tanan'ny olona rehetra ihany io fa tsy miavaka izany e. Anareo irery moa ny vavako, izay mpihaino fotsiny. Azafady akia, izy aloha no tsanta e, dia. Eh, izy indray Rado. Naman'i Santa, izy indray no koloina. Faly mahafantatra anareo. Eh, faly mahafantatra anao koa. Faly mahafantatra anareo izay e. Ny ora? Miditra firy nareo? Sa efa nirava? Vao hiditra ka. Amin'ny iray dia mirava amin'ny dimy. Any amin'ny préfet salle. Hum, milaza ny tsy anontaniana. Aza atao an'izany kosa izy e. Efa fantany ange izay tiako lazaina e. Hay dia efa mifankafantatra. Ehe, ok akia izay ny fanalan-dry azy fa jereo ange izy f'efa mivaramena mihitsy e. Ary ialahy toa tsy miteny e. Sa nitsoaka tao ny lehilahy? Ka rehefa misy ange ny mpiteny dia tsy maintsy misy ny mpihaino e. Dia mba mihaino aloha aho izany izao. Io izy mba ampiresao ry... Izy lehilahy indray ve no ampiresahana e? Ko raha tsy inona ko. Lazainy fa akoho vavy maneno eo aho. Za kosa ve akia dia miteny an'izany kosa? Oay, andao amin'izay akia handeha f'efa mirelatsaka fefany izao a! Sao dia tara eo. Veloma nareo. Veloma ahoana ary? Andrasanay nareo sa tsy izany Rado? Ee. Zany famindra letsy. Sahala amin'ny manaraka ny fitempon'ny fony. Ny bikany moa tsy lazaina intsony fa ohatran'ireny thé vocal ireny. Manoatra ny tsy namboarin'olombelona fa nilatsaka avy any an-danitra. Ny vatana azy sokara gitara hoy Firmin izay. Tss, andao handeha hianatra letsy fa aza mirediredy eo a. Tss. Mandreraka koa kay iny mpampianatra iny e! Sady efa tonga aloha mbola mampirava tara ihany. Izany akia ny atao hoe mianatra. Hum, ka na izany kosa aza ve akia dia amin'ny dimy sasany vao ravaina? Sao dia tsy izany kosa ary e! Maika hita ny. Mangina akia ka! Tsy ny fidiana aloha izao no asiana resaka ko! Mbola filaharam-be nge izao miandry antsika any amin'ny arrêt e! Ee! Aza manova resaka eo akia! Misaindria ary izao any amin'ny tsanta foana ko! Mody hoe fodiana fodiana! Andao jerena any amin'ny tohatra any akia ry zareo dia amin'izay ry tsy lasa saina intsony ohatran'io a! Hey! Ah! Ndry nge hoa ny resahako e! Fa toa laozan-dry mandefa fisainana eo fotsiny e! Ahoana hozy ndry e? Eny ho'ako! Andao aho hijery an'ilay malalan-dry amin'ny ho avy fa tsy laozan-dry mandefa fisainana eo. Tsy efa ny dimy sasany ve lesy mbola tsy hita ihany ny ankizinareo ah. Angambany koa re mipametrapetrakako. Shh, andao andeha ry Tsanta fa tsy. Maninona letsy raha andrasana kely aloha? Ka efa 30 minitra ve le ty ny niandrasana azy teto dia mbola hiandry ihany ah. Nareo zao ny akaiky fodiana eo fa zay nge mbola lavitra e. Sa any any hatory androany? Tsy io lahy zaniko. Eny an-tokotany lahy no matory dia vita e. Miara-miampy tanàna amin'ny mpatohanay ao. Efa firy marina moa izao e? Vao amin'ny efatra latsaka fefany letsy izao e. F'ialahy ve tezitra e? Ka nareo tsy mahalala andro harivako. Maro hody e. Amin'ny manaraka indray izany mitady an'i Miora sy Koloina raha ho hita. Ny akamako manko ity efa te hody maika nefa tsy vady tsy zanaka vonjena any an-trano any. Tsy andao letsy fa aza be kafara eo ah. Ny sipa tsy ho avy ny andrasana. Masina Maria e, gitara e. Tsy omey loza fa zao ty elah napetrapetrany. Saika nanantena ho Josefa ny akamako kinanjo. Akamboly ny vavalahy. Lahy indrindra nataoko mirara-kivy sy mitanjiro rehefa mampiaraka izay ah. Eh, adala tokoa ny manina. Valala eny an-danitra avy no asiana sira. Ah, andao hiainga dia eny an-dalana indray miresaka raha miora. Tena tsy eo intsony ankizy roalahy. Ndao aloha akia jerena eto amin'ny manodidina eto ka. Sao dia mbola mipetrapetraka any ihany ry zareo. Koa raha tsy inona akia ry zareo koa mbola hiandry antsika eo ihany. Efa tamin'ny dimy ange no lazain-dry fa hoe nirary-tsika nefa izao aza efa amin'ny enina latsaka folo e. Na za tsy ho izy koa ary aloha e. Tsy miandry olona mihoatra ny 10 minitra izany aho. Tonga akia ity dia lalana mody ah. Tsy mba mahandry koa izany ireny raha izany ka. Mahasosotra. Ary mandehana mafy ity fa efa maizina ange ny andro e. Loza-ndry mierikerika fotsiny, olona tsy ho hita no jerena. Dia mba mijery koa lalana sao hifandona amin'olona eo ty ndry fa ny masondry mantsy toa any an-karatra ihany. Aza be menomeno eo ka, tsy efa mandeha mafy ve za e? Fa aterin-dry any amin'ny arrêt za vao mody ndry a. Hoy madame Tsamba. Atao ny sitraponao ety an-dalana ka hatrany am-pianarana. Chérie, aza manany ihany eo moa kika. Oh, ay. Ilaharana be nge kisa ny bus mankany aminareo izany e. Marina akia ndry raha ho tonga any aminareo raha tsy amin'ny 8 alina raha izao filaharana izao no jerena. Ah, ka izay akia no tena mandreraka amin'ilay bus mody mankany aminay ah. Rehefa hariva ohatran'izao ry zareo dia zara raha misy. Ny sasany aza moa mihodina an-dalana mihitsy ko. Samy manao izay tiany fa tsy misy ny mpanara-maso e. Ay, andao aloha tsika hiampita dia hamonjy laharana ka. Sady tsika ny farany raha izao fijeriko azy izao an. Ka izany eto amintsika ko. Tompon-dakan'ny tsy fanarahan-dalàna. Fa izay ky fa rahampitso a. Manofisa mamy antsana. Misaotra kina raha niandry ah. Dia hanofy azy tokoa moa izany aho raha atoroko. Ahoana hozy ndry teo? Eny ho ahy e. Hanofy azy aho raha alina. Ohatry ny hafahafa koa ity Miora ity fa tsy fefiny io dia mikakakaka mampatahotra. Tsy mahalala menatra amin'ireto olona milahatra ireto akory. Izay akia, veloma. Rahampitso. Fa miditra firy moa akia tsika rahampitso? Amin'ny 8. Ay, rahampitso ary e, veloma ndry. Tena lavitra koa misy an'i Kakiramony. Eny e, na lavitra aza tsy maintsy andehananako. Raha mbola dada Rabe aloha tsy misy ohatr'azy e. Tena tanteraka daholo ny zavatra niriko. Ahoana kosa moa tsy ho tanteraka e? Sorona maro efa natao ireny ve dia ho verivery maina fotsiny? Ah, efa ity ny tranoko. Trano bongo. Trano bongo misy olona mihitsy sa trano bongo misy devoly? Ah, 60 kilometatra miala an'Andrenivohitra no misy azy. Ny rivotra aty tena mbola madio. Ny tanàna ihany koa. Ny olona somary voretra. Ny feom-boronkely mahatony ny saina mikorontana. Ah, asa izao na ato izy na tsia. Aty koa moa tsy misy jiroko, lavitry ny telefaonina. Ody ry Kakramo ô! Ry Kakramo ô! Ody e! Eh, mandroso e! Ary esory ty kiraro fa manota fady. Tany masina ty ka tsy azo itsahana kiraro ny teto fa. Poa! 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 Masina ozy izy. Eny tompoko. Esorina moa izany ny kiraro fa mitety vohitra. Soa ngala fa tsy maimbo forum fa raha tsy izany ngamba dia tafaray tato ny fofona hafahafa sy ny... Ary tsy misy miova mihitsy ny ato anatin'izany an. Lamba mena foana no mandravaka ny rindrina. Ny tsihy misy korontana. Ny fanaka moa dia tsy misy afa-tsy seza bory iray. Farafara natao ho an'olon-drery. Fa ny tena mahavariana ahy dia tsy mbola nahita filia sy vilany tato aho na indray mandeha aza. Fa inona ity mahalasa saina an'i kely eo e? Ah, ah, tsy misy re ry kaky Ramoa. Ah, efa voaty iny kiraro ka... Mankanesa ary ity akaiky ity e. Mipetraha ary. Misaotra. Izao re ry kaky Ramoa no hahatongavako aty aminao a. Ok. Aza miteny fa efa hitako eto ny ray. Misy tovolahy mety aminao any ka haka ody fitia ianao hambaboana azy ary avy eo ilay io atao sorona mba hampanakery ny odintsika. Hahamasina azy. Toy ny fanao mahazatra e. Voalazanao ry kaky. Nambaran'ny masina tamiko ny fahatongavanao aty ka fantatro avokoa ny zavatra rehetra. Ny endrik'io tovolahy io aza efa nasehony ahy. Ny anarany koa. Ny momba azy rehetra raha tianao fantatra e. Ka na tsy miteny aza izany aho dia hainao ny tiako ambara raha izany ko. Hum, dia inona izany no tokony hatao? Aleo aloha hiantso ny masina dia izy ny hanoro ny zavatra rehetra. Masina ozy! Masina ozy! Masina ozy! Masina! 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 Antsoiny ianao Zanahary be, Hery Kalanoro, Hery Vazimba, nareo fanahy maty rehetra, eh tongava eto fa mila anareo zahay hanolo-kevitra, hanolo-tsaina amin'izay hahasoa sy hahatsara ny kialakely ary hampitombo ny hasinanareo. Masina ozy! Masina ozy! Masina! Masina! Ahoana ozy ny masina ry Kaky Ramoa? Mangina ry kalakely fa mahatezitra ny masina ny fanapahanao ny teniny ah! Efa milaza izay tokony hatao ry zareo izao. Masina! Masina! Masina ozy! Ambarao izay sitrakareo fa ho tanterahanay e! Masina! Tena mampatahotra ny mijery an'i Kaky Ramoa. Ny masony mivaramena sady mivandravandra be. Ny feo. Manomboka miova ho betrobetroka hafahafa izany. Izy koa ity miha-mitsingevana. Ny ato an-trano manomboka mitsingevana tsikelikely daholo ny zavatra rehetra. Mahatahotra aho nefa tsy misy satria lasa tsy sitrapo. Mafy izany te hampitombo ny hery eo am-pelatanana izany. Ee, izao no ambaran'ny masina ka minoa tsara. Mihaino anao akaiky Ramoa. Tsy mahazo mihaona amin'io tovolahy io ianao ao anatin'ny tapa-bolana. An? Tapitra izay fetr'andro izay dia Eny Analakely nareo nihaona ary roa volana aorianan'ny fihaonanareo no atao ny raharaha. Eh, za no hitantana anao amin'io andro mody sarobidy aminao io. Ay! Rehefa feno fito volana ny fiarahanareo dia atao ny sorona. Eny amin'ny tranonao ihany no anaovana an'izany, ao amin'ny Mahasara. Ireto ny fanafody ampiasainao aminy a. Ity, ity ny ody fitia mba hiraikiraiko aminao izy. Araraho amin'ny sakafony sy ny zavatra sotroiny ity. Ity ny maso be tsy mahita, tsy ahitany ny tena marina ka aza sarahana aminao mandrakariva. Ho tanteraka anie ny sitrapon'ny masina ry Gaga Ramoa a! Zay, zay, zay ry kalakely fa mahazo mandeha amin'izay ianao a! Afaka roa volana sy tapany tsika mihaona eny amin'ny raharahanareo, saingy etsy aloha e, omeny anjara masina mba Hampanakasina azy e! Tsy adinoko izay ry Kiaky Ramoa a! Efa napetrako ao ivelany ao ny tantely, ny toaka dia ny fotsim-bary koa e! Efa ao daholo. Tsy hatory tokoa ianao a! Tena za-draharaha! Ka te hanana ny soa tsinona ko! Ie! Mandehana ary sambara e! Tandremo ny manome lamosina amin'ny masina rehefa mivoaka eo a! Any amin'ny mariazinareo tsika mihaona? Ie, afaka roa volana sy tapany izany. Ie, mandra-pihaona re ianao ry Kaky Ramoa ô! Ndao anaka! Tapa-porohana production nanolotra ho anao teo. Ilay anjely misy rambony. Tantara nosoratan'i Amy Randriamihaja. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Njaka Randria ary i Lalaina Tsiperaka. Niaraka tamin'i Sofaniry sy i Antsa. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika i Harinaivo. Nanatontosa, Tapa-porohana.